Madagascar ato anaty logité miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi nosy iray tsika iray ianao koa arovy ny fanananao manaova fiantohana haitrano aro miaina sy miary mandry ivony vato falifaly sambasambatra ato anatin'ny logité miaraka amin'ny Monto Plus. Monto Plus misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Monto Plus. Sanifère, le meilleur. Ilay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis manolotra anao ny logité. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Misy fately ambin'ny folo ny volana jona taona 2024 ialana tsiny ny fahatarana kely tompoko lasy tompoko vavy ndreto izahay volan'olotra anao ny vaovao nangononay sy nisongadina ary nahoraka teto Madagasikara sy tany ivelany tsy ampanareo ely izay fa andoantsika anaraka avy hatrany ireo vaovao nisongadina ho any androany. Tombontsika amin'ny vaovao mahakasika ny fifidianana izany. Ny farana androany asan'ny seni tamin'ny fikirakirana ny voka-pifidianana sy ny fampitoviana ny taratasy fitanana ny soratra araky ny fangatahana ireo kandida nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety ireo mpitantana teo anivon'ny seni androany nitatitra izany nanatrika izay tady vaovao izay ihany koa Andralaina Andriamasy sy Doda Rajarinjato. Efa tapitra voaray ny voamera-pirenena mareo tena misahana fifidianana avokoa ireo fitanana tsoratra tamin'ny birao fandatsaham-bato analiny ny andritra ny fifidianana solombavam-boaka farany teo avy tamin'ireo farim-pidianana nisa 70 fitanana tsoratra milaza fisina trangana tsy fetezana nandritra ny fifidianana na PV de carence nisa 410 no tsy maintsy navoaka ka voaray ny seni raraka nitatitra izy ireo androany. Misy procès verbal misa valo zany no nataon'ilay filohan'ny série V avy ny lafy procès verbal de carence misy voka-pifidianana ihany koa nefa eo zay nanavahana azy teo ka zava-ranotranga izao misy raha ny hitan'ny raha ny procès verbal nataon'ny filohan'ny série V taty zay zavatra hitandrehetra satria natao fantatry ny olona dia misy aloha zany voalaza fa taratasy fitantsam-bato zay tika mitovy photocopie no bulletin unique hitanjareo tao misy ny eo tsy fanjariana mahakasika andrasiny lisy fifidianana zany hoe misy antonantony maro zay noheveriny ny tao amin'ny série V fa tsy ara-dalàna ka nandraisan'ny fanapahan-kevitra ny amin'ny hoe anaovana ny fahitana fototra fa tsy nanjary ny fifidianana tamin'ireo birao fandatsaham-bato valy ireo. Anjara ny fitsarana avy momba lalam-panorenana no mitsara sy manapa-kevitra farany ny amin'izay fitanana tsoratra nataon'ny série V avy tany analalafy zay fa le enina hafa kosa efa nazavaina teo dia efa nazavaina teo fa procès verbal de carence anankitelo satria tsy misy tsy ny fifidianana procès verbal de carence telo hafa nisy ny fifidianana fa tsy sakana ny dahalo avy any amin'izany antsona hoe commune Manambato zany le voka-pifidianana dia tsy tonga tany ambibe ary dia nambara fa tsy misy ny fifidianana totra zay koa ny tany ifanadina. Ankoatrizay dia fangatahana fampitahana fitanana tsoratra anarivony no azon'ny seni saingy 7 sy 700 ihany no isana fampitahana tena noroso tamin'izany. Fitanana tsoratra avy tamina distrika 320 izy ireo nisy nangataka mba ampitahana ireo ka 4 no hita fa tena tsy nitovy. Rehefa natao ny fampitahana ny fitanana tsoratra dia 4 tamin'ireo no nahitana ny tsy fitoviana tamin'izay 4 izay dia roa avy tao amin'ny distrika Soalala, ny ray avy tao amin'ny distrika Anarivomamo ary ny ray avy tao amin'ny distrika Nambositra.
ny tohiny moa zany a dia rehefa vita ny fitanana-tsoratra, rehefa vita ny fampitahana ny fitanana-tsoratra ny voka-pifidianana dia na misy ny tsy fitoviana toy ireo efatra zay nambara teo ireo a na mitovy ny fampitahana dia tsy afaka ary tsy manana fahefana ny alova na ny anitsy ny voka-pifidianana tory ny aveto anivony voamiram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana fa dia ataony rototra zany hoe ny kandida nangataka ny fampitahana ny fitanana-tsoratra sy ny seni ny fitanana-tsoratra iraisana manambara ny zava-mitranga nandritry n'izay fampitahana izay ary zay fitanana-tsoratra zay no alefa any amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ka dia fitsarana maefa io no mandray ny fanapaha-keviny ny amin'izay mety ho fanitsiana na ho fanovana ny voka-pifidiana momba ny fitoriana hatramin'izao fotoana iresantsika androany zao amin'ny raiky ambin'ny folora latsaka fahefany dia raiky amin'ny fitopolo no isan'ny fitoriana voaray eto anivony voamiram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidiana raha ny voalazan'ny lalàna moa dia mbola azo raisa izany fitoriana izany mandra-pahatonga ny andro hamoahany voamiram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana ny vokatra feny vonjomaika amin'ny asabotsy ho avy izao ny fitoriana resantsika eto ka ametrahana ny daty farany amin'ny asabotsy ho avy izao a dia ny fitoriana mahakasika ny tsy fetezana sy ny tsy fanaran-dalàna hita nandritry ny fampielezan-kevitra sy nandritry ny andro ny fifidiana fa raha ohatra kosa misy ny fitoriana na ny fitarainana mahakasika ny tsy fankatoavana na ny tsy fankasitrahana ny voka-pifidianana indray a dia vala efapolora aoriany ny amoahany seni amin'ny asabotsy ho avy izao ny voka-pifidianana fetotona indray a ahafahana mandray an'izay fitorian'izay a eny anivo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana raha araka ny totanisana voakaniseny tena nididina ny 700 ny tany fandraisana anjara nandritra ny fifidianana solomavim-bahoaka iny atreto dia tsy nisy afa-tsy mpanaramaso ny fifidianana nisa fito tamin'ireo 9 ny 15 seny ihany no tatitra ny asan'izy ireo manam-piandra ny famoahany seny ny vokatra vonjomaika ny sabotsy ho avy izao dia manao toy vakana ny fanaterana fitoriana manodidina ny fifidianana solomavim-bahoaka iny anivon'ny HCC nanatitra fitoriana teny amin'ny HCC androany maray ny ireo kandida solomavim-bahoaka sy ny solotenany nitaky ny amerenana ny fifidianana solomavim-bahoaka farany teo izy ireo satria nahita tsy fanaran-dalàna maro izay niseho tany amin'ny distrika izay nisy azy avy nasehon'ireo antoko tsy nankasitraka ny fifidianana androany ny sombony tamin'ireo pirofo izay nentina teny amin'ny fitsarana avo na ny HCC tsy mankasitraka izay mety ho vokatry ny valim-pifidianana solomavim-bahoaka ireo kandida avy amin'ny antoko timy androany nambaran'izy ireo fa nisy ny fandikan-dalàna maro nataon'ireo kandida hafa toy ny fampiasana ny fitaovam-panjakana izay niseho tany amin'ny distrika ny Befandrianambaratra sy Nosy Belleville ary ireo distrika maro hafa profonentin'izy ireo ihany koa ny propagandy nataon'ny filoha Andry Nirina Rajoelina mialohan'ny fotoana tany amin'ireo toerana nolalovany mangataka ny amerenana ny fifidianana ary nametraka izany eo ampelantanany ny fitsarana avo izy ireo tamin'ity androany ity ankoatra azy ireo dia nanatitra ny fitoriana teny amin'ny HCC sy seny ihany koa ny antoko AKFM izy ireo izay nanana kandida tany amin'ny distrika ny Toliara voalohany Nosy Belleville ary Morolambo fandikan-dalàna hitan'izy ireo ary nanana ny pirofo ny fanovana ny lisy-pifidianana ka nahatonga ireo mponina tany an-toerana tsy afaka nanao ny adidiny raha raisiny ny Marolambo manokana distrika Marolambo dia izao ny zavatra niseho araka ny fitantaran'izy ireo voalohany zany a ny lobe ny fifidianana teo amin'ny fandrafetana lista dia nametraka anaran'olona vaovao amin'ny manjatolo maromaro eninjato eo a ny tsefokotany napetraka ho ampidirina anaty lista tamin'ny fanamboarana an'ireny lista ireny rehefa natao nefa lista teoriana ny jerena tsy nisy nampidiriny le tao amin'ny chef tao amin'ny sed zany a
le listre fa listre le candidat lazaina fa be vato ankehitriny a olona vany aminy a afa amin'ny fikambanana nisy azy no nampidiriny teo zany de fa tsy nety le izy ka le olona rehetra tonga ny fidy tao dia nahita fa tsy tafiditra tao ny anarany ny profo zany a ao anatin'ny sary ndraisina eo amin'le fangararana ny vato zany ao anatin'ny fijorona vavolombelona ataon'ireo délégué ny candidat ao anatin'ireo PV. Ankoatra azy ireo dia candidat ho solombam-bahoaka tsy miankina sasany ihany koa no tonga nanatitra ny fitoriany androany andrasana ny fanapahan-kevitry ny HCC manoloana ireo profo netiny izy ireo. Fa isan'ny andrasana ihany koa eto amintsika ny fifidianana izay ho ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna. Taorian'ny fifidianana sy solombavambahoaka dia ny fikarakarana ny fifidianana ho ben'ny tanàna sy ny mpanolotsain'ny tanàna indray no imasoan'ny senira araky ny fanazavana izay nomeny ity voamera maleo tena misana ny fifidianana ity androany mitatitra ny vaovao mikasika izay Andrelaine Andriamaso sy Dota Rahatsaranjato. Ifarana ny 12 septambra ho avy izao ny fehim-pitom-piasan'ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna eto Madagasikara. Raha ny tokony izy dia iroso amin'ny fifidianana izay ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna isika. Miankina fanapahan-kevitra ny fotoanam-panjakana ihany nefa izany raha araka ny voalazan'ny folefitra ny seny androany. Ny zavatra hitranga zany dia anankiroa. Efa voalazan'ny lalàna fa raha ohatra ka tsy tanteraka ny fifidianana eny anivon'ny vondrom-bahoaka tsy njaram-pahefana dia azo apetraka ny antsoina hoe délégation manokana hitantana ny commune. Na ihany koa satria ny fehim-pitom-piasan'ny ben'ny tanàna dia tsy lalam-panorenana no mamaritra azy toy ny an'ny loholona, toy ny an'ny solombavambahoaka, toy ny an'ny filohan'ny repoblika. Zay lalam-panorenana no mamaritra andreo dimy taona zay tsy azo ovaina zany fa tsy lalam-panorenana ihany koa fa ny an'ny ben'ny tanàna indray dia lalàna no mamaritra n'ilay fehim-pitom-piasana ho efa taona. Azo ny fitoram-panjakana atao zany amin'ny alalan'ny famoahana lana ary efa misy zany manalava ihany koa an'izay fehim-potoana iasana ny ben'ny tanàna zay ka izay zany zavatra mety hitranga raha voalazana lalàna na ny fanalavana ny fehim-potoana iasana ny ben'ny tanàna na ny fametrahana ny fehim-potoana iasana ny tapitra ary mametraka délégation manokana hitapana ny tanàna mandravoaka ny fifidianana valim-pifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina tanàna indray. Tsy mba voafetra ny lampanoretana ny fehim-pitom-piasan'ny ben'ny tanàna sy ireo mpanolotsain'ny tanàna fa amin'ny alalan'ny lalàna. Azo tanterana miaraka na sarana ihany koa ireo fifidianana roa ireo fa nataontsika farany dia natambatra izany fa samy nana ny vata-mangararany avy. Izy no vaindohan-drarany seniny makasika izany ka anaovan'izy ireo fivoriny mba handroso ny sosikevitra ho amin'ny daty sy makarakara ny fifidianana any gouvernemanta fivorina azy io tanterahana ary ny famoahana ny vokatra vonjy maiky ho amin'ny fifidianana solombahoaka farany teo ny sabotsy ho avy izao. Atsantsika hatreo makasika ny vaovao ny fifidianana sy ny politika fa hidirintsika vaovao hafa indray aoriana reto dokam-barotra reto. Tavena somatsara eto amin'ny logité tsika tombontsika amin'ny trangam-piarahamonina izany. Zazalahy kely miisa 3 no nambarany fianakaviany fa tsy hita nanomboka omaly ariva. Olona tsara sitrapo no nahita azy ireo natory teny Tambary androany maraina ka nampandreny mpitandro filaminana ny fantatra fa tamin'ny fanadihadiana fa bedy izy ireo ka izay no nahatonga azy ireo nitsoka miteraka fitaintana ho an'ny ray aman-dreny ny fisiana trangana zaza tsy hita tao ao raha misy mampiaya kosa manentana ny rehetra ampandre azy ireo ara-potoana ny mpitandro ny filaminana isoroana ny fahataran'ny fikaroana horatsika vetran'ny fanadihadiana. Ny arivan'ny alarobia 12 jona tokony ho tamin'ny 4 ora no nanomboka tsy hitan'ny fianakaviany Liantso 7 taona, Diary 7 taona ary Yaya 1 taona. Zanak'olona Penada izy 3 mirahalahy ireo ary monina eny amin'ny fokotany Soranokely, komuna Ambohijanaka. Nataony fikaroana niaraka tamin'ny fokon'olona nandritra ny alina tontolo. Nisany koa ny fanaparitana ny sarin'izy ireo tamin'ny tambazotra Facebook. Omaly aloha zany alarobia moa ny andro dia tsy mianatra mpianatra, rehefa tsy mianatra mpianatra dia milalao tao amin'ny tokotaniko zany dia ao ambadika ny tambohako misy toerana malalaka filalaovana ankizy, fanaovana ankizy baolina na ohatran'izany. Dia teo ny tsony fakahitany zareo tamin'ny ray aman-dreny intsony tamin'ny 4 sasany teo dia tsy hita amin'ny 5 moa mama moa no mampody mody dia misasa dia teo nanomboka tsy hita. Androany maraina na ray fampitam-baovao momba ny fisiana ankizy
hita matory eny an-tanimbary ny mpitandro ny filaminana eny Atsimon-drano ka nijery foton'izany ary voamarina fa izy telo lahy ireo zazavery hita ireo. Efa teo ampametahana ny peta-drindrina ho mba mitady kosa ny fianakaviana no naharay vaovao momba ireo zanany tsy hita. Natao ny fanadihadiana ka fantatra fa nitsoaka izy telo lahy. Ny ray 20 taona araka ny filazany dia be dia ny reniny izy satria voafelaka hono dia nety dia ny taona miaraka aminy le anankiroa le 20 taona sy 9 taona. Misy tempo hoe ndeha sanga anaraka anahy dia ozy ny tena andeo aiza dia hoe andeha hitsoaka hoa dia ozy ny tena fa manino satria tsy fatala sanga ilasa lehibe dia le foana dia ozy ny tena ay ndao ary andeha dia nandeha zay. Dia natoroka zany tamin'ny andro tena volle rano. Mateti-pitranga tao ao ny fisiana zazavery izay lasa miteraka fitaintainana ho an'ny ray aman-dreny. Manoloana tranga mampiaya manentana ny vahoaka ampita vaovao maro-potitra sy ampandre ara-potoana ny polisy-pirenena isoroana ny fahatarany ny fikarohana. Voalaza tsinona fa adiny 3 taoriny ny nahavery ireo zaza vao nampilaza ny mpitandro ny filaminana ny ray aman-dreniny. Fa nisy nihetsika ho fanampina ireo zazakanto androany. Teo anoloan'ny plaza Ampeflo moa no nandraisana ny fanampiana arabola avy amin'ireo malala-tanana ho an'izy ireo ny zazakanto dia tsy iza fa ireo ankizy valo mirahalahy avy amina fianakaviana sahirana ara-pivelomana kanefa mana-talenta amin'ny firany. Teo rahantsika ny fanampim-baovao. Tsy afaka nanohy ny fianarana ireto ankizy valo mirahalahy ireto noho tsy fahampiany ho entimana ny ray aman-dreniny araka ny resaka ny fanaovana tamin'izy ireo antony nanosika azy ireo ihiry ny an-dalambe. Ny ely be tena amin'ny anao manjery sy ny tambazotra serasera nefa ny akanto ny zava-bitany. Nisy hetsika hanampiana azy ireo no tanterahina teny amin'ny plaza Ampeflo androany. Satria raha tsy nianatra zareo dia naverina nianatra. Rehefa naverina nianatra izy zany dia misy zavatra be dia be koa zany takiny izay zareo verina mianatra izay amin'ny lafiny rehetrarehetra. Eo koa le ara sosialy eo amin'le ray aman-dreny izay manana olana satria ireo ray aman-dreny ireo koa zany tsy maintsy jerevana satria mba tsy iverenan'ilay ankizy iverina eny an-dalana be indray. Dia ankoatran'izay zany amin'le lafiny fahatelo le hoe le mozika io dia fandrindra amin'le fianarana daholo zany le izy. Dia izay anton'izay zany no anasana ny rehetrarehetra hoe mba tongava tsika rehetrarehetra zany izay mpakafy zazakanto. Ny fifanohanana sy ny fifanampiana no zava-dehibe hoy ireo nitondra izay vao tsy rambony tanany atolotra ireto ankizy ireto androany. Izy tsara feo hoe rehefa mba misy zava-trotra hoe dia mba aporisihana samy manao izay azony atao ny tsiraray fa raha zavatra kely no tambatra samy manao an'izay azony atao ny olona rehetrarehetra dia mety tafita ihany tsika. Tamin'ny 20 Mey lasa teo no efa niverina an-tsekoly ireo mpikambany zazakanto. Mbola ny vola kely teo ampelantanany komity mpikarakara ny zazakanto ihany anefa noho ny antohana izay famerenana an-tsekoly izay. Mbola baraingo nanomboka teo ny fiantohana amin'ny fitaovana sy ny pitsopitsony ilaina amin'ny fandaniana rehetra isam-bolana ka antony tena ny karakarana izao tolo-tanana izao. Amin'ity indray mitoraka ity ny mpiray tanindrazana sy tsara sitrapo hafa rehetra ihany koa no andray anjara amin'izay fanampiana ndry zazakanto izay. Miseritry ny fizahantany dia mifantoka betsaka amin'ny fanatsarana ny seritry ny fandriampahalemana ny politika ankapobeny fitondram-panjakana mba hisarihana mpizahantany amin'ny isa ambony indrindra hoeto Madagasikara. Na izany aza nefa nambarany Prime Ministre androany ihany koa ny mazava-dehibe ny fampietsehana ireo sehatra hafa iankina ny fizahantany tahaka izany ny fanamafisana ireo foto-drafitra sy fandraisam-bahiny ny lalana sy ireo toerana manatantara ankilan'izay singa manetsika ny endriky Madagasikara anivelany ihany koa ireo coopérative mpitaterana sy sampandrara mpitondra mpizahantany malagasy makany ivelany Madagasikara. Ny antsipitriny izay vaovao izay no entiny Rindra Tahiry sy Kasambola manana amintsika. Iantoka ny fito isan-jato ny araka-rena faobeto Madagasikara ny sehatry ny fizahantany izaka maro mbola arenina ampitombona bebe kokoa ny fandraisan-jara ity sehatra ity ka tonga azy ho fanangiagovana ny fampandrosoana no misitry ny fizahantany. Efa hifantohana amin'izao fotoana hoe kosa ny Prime Ministre ny fanamafisana ny fandriampahalemana amin'ny lafiny rehetra ary isy lahatra sy hanome antoka ireo mpizahantany. Mifanindran-dalana amin'izay ihany koa anefa ny fanarenana
ireo vakoka manatantara fanamboaran-dalana sy singa hafa mifandray amin'ny fizahantany. Efa natao laharam-pahamehana ny mahakasiky ny fandriam-pandemana amin'ireny toerana mpizahantany ireny, site touristique zany. Amin'izao fotoana zao tsy fantatsika tsara fa tsy izay fotsiny natao fa aty andrenivohitra sy any ambanivohitra rehetrarehetra satria fantatsika eran'ny Madagasikara mizavatra azo jerena, misy zavatra azo trandrana eo amin'ny lafiny fizahantany. Fampirobobona ny setra fizahantany dia miankina amin'ny zavatra maro, tsy ny fandriam-pahalemana fotsiny, ny lalana, ny fahafahantsika mampivohitra koa ny setra kolotsaina, ny mahakasika ny tanora, ny fototrafitrasy rehetra ataontsika rehetrarehetra reo dia misy fiantraikany foana koa any amin'ny fizahantany zany. Ka zany zay ezika rehetra zany mba mametrahantsika mba izay cohérence zay zavatra rehetra atao zay ary zay no mahatonga antsika amin'izao fotoana zao dia manana any hoe marina fanamby goavana be zay sedrayntsika fa kosa tena manana finoana antsika. Ankilan'izay dia mpandraraha malagasy maro ihany koa no efa mirotsaka amin'ny fizahantany iraisam-pirenena, izany hoe manatevina ny kitapom-bola-panjakana sy mampiditra vola vahiny amin'ny alalan'ny fisokafana amin'ireo firenen-kafa. Ireo amin'ireo misehatra ao anatin'izany ohatra ity trano Evity izay safidy manokana ny Japon isintoman'ireo mpizahantany avy eto an-toerana. Le Japon zay irery mbola manao an'io hatramin'izao ary tena intéressant io satria 11 999 900 fotsiny ny sarany pour 13 jours 9 jours et demi sur place. Manomana promotion ho an'izay tonga manao réservation aty amin'ny ITM. Misy réduction be dia be mihitsy omenay raha toka manao réservation nareo naiza destination entinareo tianareo andehanana ka ataony tsy voyage dia misy promotion atolotra ianareo. Tanjora apetraka Madagasikara ihany koa amin'ny fanatsarana sehatra ny fizahantany, ny fampidirana ireo sehatra rehetra mba hijoro ara-dalàna. Voatsela koa izay ny gouvernemanta no niantso ireo orinasa rehetra hanao laharam-pahamehana ny fitsonjovana manokana ny sosialin'ny mpiasa. Voakasika io ny fizahantany no izy miteraka asa marobe mivantana na ankolaka eto amintsika. Fa misokatra ho an'ny mpitsidika sy mpanjifa rehetra ny sourcine mandritry ny hetsika mba fizahantany tanterana ny vato hatramin'ny alahady avy izao. Ny sourcine izay mampiaina sahady ho an'ireo mpanjifa ny mety ho endrikendriky ny fitsidiana mandritry ny dia izay karakarain'izy ireo. Tolotra maro moa no omen'izy ireo mandritry izany dia izany. Horantsika ny fanadihadiana tokavaritra. Sourcine voyage moa zany aty amin'ny stand aty amin'ny ITM aty dia efa miezaka hatrany mampiaina ny olona tsirairay zany atao hoe voyage izany. Araka ny hitantsika amin'izao stand zao eto zao ohatra tsika mahita ny comptoir fanaovana check-in bagage io akaiky io ary ato aloha ato misy ny guichet automatique ho an'ny ticket d'embarquement. Eto kosa mahita ny Shanghai Tour zany tsika eto dia efa mahita hoe ohatrany ahoana zany Shanghai Tour zany ary kisaka eto amin'ny sisiny eto izay mahita ny Dubai ny Burj Khalifa ilay tour avo indrindra ao Dubai dia misy ihany koa oui ato zany tsika mandeha ilay makany Dubai moa zany miditra ao amin'ny 123e étage ao mihitsy tsika rehefa any Dubai. Dia arak'izay tenin'izay zany eto amin'ny stand dia efa ampianana an'ilay expérience ny olona hoe ohatrany ahoana zany mandeha manao voyage zany dia para eo amin'ny aéroport mihitsy mandra-pahatonga any amin'ny toerana izay aleha. Ary misy ihany koa zao ny salle d'embarquement zao hitantsika ery amin'ny le misy olona mipetraka ery
dia ohatr'izay mihitsy zany ny zavatra iainan'ny olona rehefa aty tonga aty amin'ny standny sourcine voyage. Izahay moa zany eto amin'ny sourcine voyage dia société malagasy miezaka hatrany manandratra ny maha malagasy satria araky ny hitanareo na any Facebook ohatra dia misy zany ny tolotra rehetra atao aminay misy ny tolotra ho an'ny VIP misy ny tolotra ho an'ny skadon'olona rehetra ihany koa ohatran'le Chine iny zao 2,999,000 ariary le izy afaka andehana ny skadon'olona rehetra miezaka zany zay mba hoe afaka mahita ny any velany daholo ny malagasy rehetra mba miezaka zay hoe afaka ivoaka ny Madagasikara daholo ny olona tsirairay afahany tsirairay mampandrosa ny Madagasikara indray mitondra hevitra avy any velany avy eo. Atao amin'ny sourcine voyage moa zany dia misy ny destination rehetra mandehantsika mandeha any Israël misy ny Dubaï mandeha ny continent asiatique rehetra iny ary ny États-Unis mahitsika New York ny Washington DC Los Angeles ary mbola misy état marobe ihany koa. Ary misy izao amin'izao fotoana izao zany mivoaka ny tolotra Dubai Kids izay efa hitantsika any amin'ny Facebook any ho an'ny ankizy manokana mihitsy izy io special kids mihitsy zany dia afaka hoentinareo aty ihany koa ny ankizy misy mascotte afaka miaraka amin'ny lalao amin'izareo misy ny fizarana bonbon ary misy ihany koa ny afaka angalana sary zany hoe photo bouffe tongava be dia be tongava maro be zany aty amin'ny stand de sourcine voyage aty amin'ny salon de l'ITM. Fanatin'izay fikarakarana etika izay hatrany dia tonga indray ny foire fouille de l'indépendance karakara ny canal 7 events. Foire fouille de l'indépendance izay iomanany indrindra amin'ny fiatriana ny fety ny fahaleovantena izay efa ho avy afaka andro vitsivitsy mampiavaka ity hetsika arabaritra ity ny fiainam-bity izay atolotra ireo mpivarotra rehetra mandray anjara mandritra izany eny amin'ny village voary Andotapenaka moa no fotoana ny 1 hatramin'ny 4 jona ho avy izao. Anomboka ny 1 jona ho avy izao ny foire fouille de l'indépendance entana maro no hita mandritra izany ary ahitana ireo izay mety ilana rehetra amin'ny fiatriana ny fety sy ny ririnina ihany koa. Mafaly anay foana avy ato amin'ny canal 7 events zany manolotra ho anareo hoesika indray amin'ity fahaleovantena ity dia ny foire fouille de l'indépendance zany andiany fahatelo izy amin'ity taona ity dia hotanterahana etsy amin'ny village voary Andotapenaka ny 21 hatramin'ny 24 juin ho avy izao. Misy zava-baovao be ho hitantsika ao mandritra ireo efatrandro ireo. Ho hitantsika ao avokoa ireo kojakoja rehetra izay ilaina amin'izao vaninandro izao satria moa fetin'ny fahaleovantena dia manantsika ny fetin'ny fahaleovantena toy ny kilalao isan-karazany ireo arendrina ireo akanjo mafana andeha hijerevana afomanga isy kojakoja an-dakozia isan-karazany ao isy kojakoja na informatika ihany koa ho hitantsika mandritra ireo efatrandro ireo amin'ny vidiny mirary izay fahafantarantsika ny eny amin'ny village voary eny Andotapenaka amin'ny foire fouille izay karakarainay dia misy hatrany ny fihenam-bidy atolotra ireo mpampiranty isan-karazany. 2 ariary ny fidirana amin'izany koa manasa ireo mpanjifa rehetra ho tonga eny amin'ny village voary Andotapenaka amin'ny foire fouille de l'indépendance. Dia tongava ry zareo mitsidika ny foire fouille de l'indépendance fa miverina eny amin'ny village voary Andotapenaka izay tena ankafizinareo io toerana io dia tongava fa miandry anareo izay avy ao amin'ny canal 7 events sy ireo mpampiranty maro be. Efa afaka miomana sahady amin'izany isika rehetra eny amin'ny village voary Andotapenaka ny fotoana ny 1 roapolo, 2 roapolo, 3 roapolo sy 4 roapolo jona ho avy izao. Manolotra fihenam-bidy sy tolotra miavaka ho an'ny fetiny iray ihany koa ny tranombarotra H Style. Manakiratra amin'ny sabotsy ho avy izao moa ireo tolotra izay ho ataon'ity tranombarotra ity fianjaika izay natokana ho an'ny lehilahy tsara kalitao sy manaraka ny toetrandro avokoa ny hita ao amin'ny tranombarotra H Style. Manakaiky ny fankalazana ny fetiny iray, tolotra miavaka nomeny tranombarotra H Style ny mpanjifa. Tena tolotra ho teneny anareo zao zany dia ny pataloha rehetra, pataloha mihaja 60,000 ariary dia ampidinina 50,000 ariary kanefa tsy zany ihany fa raha mividy iray ianao dia maha chemise iray gratuit afaka misafidy tsara mihitsy. Dia ankoatr'izay koa dia misy ihany koa ny arrivage tahaka ny
costard 2 pièces sy ny costard 3 pièces ary ny costard coude sy ny veste coude sy ireo kiraro maro samihafa izay efa nandatsahanay prix avokoa na ny veste akanjo mafana toy ny tony sy ireny sy ny kiraro dia efa nampidinay avokoa ny vidiny ohatra ny costard zao 250 000 ariary dia lasa 200 000 ariary dia ny kiraro 220 000 ariary dia lasa 200 000 ariary akanjo mafana 200 000 ariary dia lasa 150 000 ariary dia ny chemise rehetra cool 60 000 ariary dia lasa 50 000 ariary. Manan-kelatra amin'ny asabotsy ho avy izao ireo tolotra rehetra ireo. Mariana fa natokana ho an'ny lehilahy ny entana rehetra hita eto amin'ny H-Stel. Kalitao voafantina manaraka ny fenitra sy ny fivoaran'ny toetrandro avokoa no hita eto. Etsy amin'ny Tripoli Analakely no ahitana azy ireo. Manentana ny rehetra hitsidika eny an-toerana. Izany ny gastropizza sy ny pietra dia ito ny Tripolitsa dia midina atao ambany ato le izy atao amin'ny sous-sol ao amin'ny box 001. Inona koa ny jerentsika sy narahantsika ireo avao naoraka eran-tany. Sambo lehibe mpitatitra solika miisa roa no nirehitra tao amin'ny golfe d'Oman androany maraina. Nilaza ny aiainy manoloan'ity tranga ity moa i Iran satria sambo japonais ny iray amin'ireo sambo ireo ary mifanandrify indrindra amin'ny dian'ny Prime Ministre japonais Shinzo Abe any Iran ity tranga niseho androany maraina ity. Raha somatsara ireo tatsambo 470 tao anatin'ireo sambo roa lehibe mpitatitra solika izay nisy nanafika sy nandoro tany amin'ny golfe ny Oman na Omaly. Ahina ampitombo ny disadisa eo amin'ny Iran sy États-Unis ity zava-niseho androany maraina ity. Tranga faharoa mantsy niseho ito ato anaty ny volana vitsy satria ratsahivina. Ny volana May lasa teo no nisy sambo iray hafa nisy nandoro izay nambarandry zareo Amerikana fa ny Iraniana no tompon'antoka tamin'izany. Etsy ankilany nilaza ny AIA ny Iran manoloana ity tranga ity satria sambo japonais ny iray tamin'ireo nisy nandoro ary mifanandrify indrindra amin'ny dian'ny Prime Ministre japonais Shinzo Abe any Iran izany izay samba nanomboka tamin'ny taona 1970. Marihina fa nahitana fiakaran'ny 300 ny vidy solika maneran-tany taorian'ny fanafiana niatra tamin'ireo sambo mpitatitra solika ireo izay azo any Taiwan sy Singapour. Miaiainy amin'ny zavatra mbola mety hitranga any amin'ny golfe ny Oman iny avokoa moa ireo mpandraraha ara-tsolika maneran-tany amin'izao fotoana izao. Iatokelo natokam-barotra indray tsika dia verina eto anaraka ireo zanam-pandarana anatin'ny tapany faharoa le JT androany.